Vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 22 ny volana septambra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha 23 ny volana septambra amin'ny enina ora maraina. Mafimafy hatrany ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara sy any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ny tsioka atsimo no mahatonga an'izay ka mety hahatratra hatrany amin'ny 55 kilaometatra isan'ora moa ny hamafin'ny rivotra ao anatin'izay. Manan-kery araka izany ny fampitandremana miloko mena eo anelanelan'ny morontsiraky ny Toliara izany ka hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary koa Tombanana hitoetra izany ho an'ny rahampitso manomboka eo amin'ny morontsiraky ny tanjona Vohimena ka hatrany Taolagnaro. Manoloana izany ihany koa dia misy ny alin-drano aterak'izay tsioka atsimo izay ka mbola manan-kery ihany koa ny fampitandremana noho ny haavon'izay alin-drano izay ho an'ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara ary miitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy. Manan-kery izany hatramin'ity anio ity eo anelanelan'i Morombe ka hatrany Mahanoro. Mety mahatratra hatrany amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra moa ny haavon'ny onja ao anatin'izay. Manoloana izany rehetrarehetra izany dia entanina hatrany ny vahoaka na ny mponina amin'ireo morontsiraka rehetra voakasika mba hanaraka ny toromarika omen'ireo manam-pahefana isan-tokony hisorohana ny loza mety ho aterak'izany. Izay ny mahakasikasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe nahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo 5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. An'Onjabe nahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 metatra, mety hatratra 2 faingo 5 metatra rehefa manalavitry ny morontsiraka noho ny alin-drano avy any atsimo. Manoro hatrany Taolagnaro, andrahonana mitsitokotoko ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 metatra. Ny morontsirak'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 40 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ary ho avy avaratra atsinanana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 3 metatra noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro raha ny eo anelanelan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hihena miandalana izany ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny rivotra manomboka ny alina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho 2 metatra amin'ny ankapobeny. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny morontsirak'i Melaky any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ary ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1 faingo 5 metatra. Tanjona, Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Ary ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, aotra faingo dimy ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Ho an'ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny Nosy Be amin'ny maraina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray.